Mbola mahakasika ny fankalazana ny andron'ny vehivavy izay notontosaina omaly izay hatrany kosa. Renim-pianakaviana 100 izay mampiana-janaka ao amin'ny EPP Mahatsinjo izay kaominina ao Alasora no nentanin'ny fikambanana Madagasikara Asa Mifandray mikasika ny homamiadan'ny nono sy ny vozon'ny tranon-jaza tamin'ny omaly izay. Hetsika tafiditra hatrany tao anatin'ny fankalazana ny andron'ny vehivavy. Renim-pianakaviana 100, mpanabe sy renin'ireo mpianatra ao amin'ny EPP Mahatsinjo Alasora, omaly no nentanin'ireo mpitsabo vehivavy avy amin'ny CSB deux Alasora mikasika ny homamiadan'ny nono sy ny vozon'ny tranon-jaza. Vina ahitana ny hetsika ny fikambanana Madagasikara Asa Mifandray, tarihan-dRamatoa Rasolofo Isabelle. Lafiny rehetra izany amin'ny adidin'ny vehivavy, tsy dia hitanay misongadina loatra izany ireto vehivavy ireto. Dia nentaninay izy ireo. Be dia be ny fanentanana izay mbola ho ataonay sy efa nataonay teo ho an'ireto vehivavy ireto. Mba hahery fo tokoa izy, mazoto miasa, ary indrindra moa amin'ny hoe mira lenta e! Dia tsy dia metehitra loatra na dia hoe tsy maintsy anteherana ny lehilahy na ny vady fa mba mba mahavita ihany koa izany e! Ny vehivavy na dia aty amin'ny sehatra aty ambanivohitra aty aza. Ankoatra ny fanentanana momba izay homamiadana izay dia nisy ihany koa ny fampianarana momba ny fikarakarana sakafo ary ireo reny manan-janaka enim-bolana dia nozarain'ny fikambanana vovon-dronono amin'ny boaty ary nisy ny fandanjana azy ireo. Fampianarana momba ny fahasalamana, momba ny resaka hoe fahararin'ny vozon'ny tranon-jaza sy ny mamimady ny nono. Dia voarainay izany ilay izy satria zava-dehibe ho anay tokoa izany ny nisian'ny fikambanana teto amin'ny eto amin'ny TPP Mahatsinjo ity, nahafahanay nandray an'izay fampianarana. Taorian'izay rehetra izay dia nisy ny fambolena voninkazo tao an-tokotanin'ny sekoly, hanatsarana indrindra ny tontolo iainan'ireo mpianatra izay zanak'ireto vehivavy ireto ihany daholo. Nofaranana tamin'ny fiaraha-misakafo ny fotoana. Izany hetsika izany dia tafiditra indrindra tamin'ny fankalazana ny 8 martsa ary lohahevitra nofidian'ny fikambanana Madagasikara Asa Mifandray ny hoe Vehivavy mahery fo, izany mihitsy isika e!